Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Mampitombo ny entana alainay izay amin'ity ankatoky ny 26 juin ity satria hafa efa namoaka teny ny tao amin'ny préfet hoe mahazo varotana pétard. Ny ankamaroan'ny ety an-tsena dia mivarotra pétard afomanga dia izao mbola vao santionany satria mbola tsy mivoaka ilay entana. Dia miandry an'ilay valin-tenin'ny préfet mihitsy ny tao ambony mpamoaka entana. Dia raha tsy mivoaka ilay tenin'ny préfet tsy mahazo mamoaka entana izy dia lasa taraikina hatraty amin'ny mpanjifa aty ambany. Niakatra be ny vidin'entana tamin'ity taona ity, izany mampatonga an'azy mbola tsy mivoaka eto izao amin'izao. Dia ity ny zandry indrindra amin'ny afomanga ary ity izao impolo misaoty ity miakatra ambony. Dia misy ny taikita nampiantarina ankizy kely manomboka amin'ny dimy taona ka hatramin'ny folo taona, matomboka amin'ny 5000. Dia raha resaka petara ary zato ny zandry indrindra. Aleon'ny olona izany mandefa manjifa an'ilay vita gasy noho ilay vita sinoa. Satria ilay sinoa izany an, ny vidiny lafo noho ny vita gasy nefa ilay izy mora simba. Mora kokoa izy mihoatra ny vita sinoa sady tsara, sady mafy tsara. Indrindra izao 700 raha maka maro izy, dia ny lafo indrindra eo amin'ny 6000 eo. Izay aloha tsy manamboatra fa mampanamboatra izany, izay tena marina fa tsy manamboatra. Dia misy toerana maromaro fakana entana. Raha ohatranahy manokana aloha dia tena hoe aleo mihitsy manjifa ny vita gasy, hafa mihitsy izany ilay hoe vita gasy. Satria ilay izy fetim-pirenena malagasy dia tokony hoe vita gasy izany no jifaina. Ah, isaky ny toron'ny fivarotana saina dia mivarotra saina foana izay. Ny asa ataonay dia mankany ambanivohitra izay, mamboly. Misy mpanjaitra, izany hoe iray ihany izany dia mpivarotra hafa moa mpanjaitra hafa fa izany hoe iray eo ihany. Mpanjaitra aloha manaraka refy izy, mpanjaitra. Fa izay mandray ny vita fotsiny e. Tsy mandray fa izy no manao azy ihany dia efa mandray fotsiny hoe izay mantsy maro be, misy 40 eny eo amin'ilay mpanjaitra dia tonga amin'ny hariva dia samy makiaka ny entany dia tsy mandray fa izay. Ny cinquante mille izao no lehibe indrindra, dia ny kely indrindra hatramin'ny dix mille. Dia hatramin'ny 25. 20 eo eo no entiko. Mihodina ato Analakely. Ny quinze eo eo no laniko.